Efa samy mivonona araka izany na ireo kandida na ihany koa ny fanjakana mahakasika indrindra ity fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ity. Mbola eo amin'izay sehatry ny fifidianana izay hatrany dia 24 ireo olona avy amin'ny firaisamonim-pirenena manatanteraka fiofanana momba ny fitantanana sy fandrindrana ny trangana olana mandritra sy aorian'ny fifidianana. Fiofanana izay omen'ny ECES na ny Centre Européen d'Appui aux Processus Électoraux nanomboka androany tetsy amin'ny Tour Sahavola Atsahavola ka haharitra dimy andro. Ho fanatanterahana ny tetikasan'ny Simpalasa na ny Initiative Citoyenne pour la Consolidation de la Paix, Leadership et Stabilité izay vatsian'ny Vondrona Eoropeanina vola mitentina iray tapitrisa euros dia mampiofana an'ireo tompon'andraikitra amin'ny fifidianana ny ECES na ny Centre Européen d'Appui aux Processus Électoraux. Miisa 24 ireo olona avy amin'ny firaisamonim-pirenena hanatanteraka fiofanana mandritra ny dimy andro ao amin'ny Tour Sahavola Antsahavola izay niatomboka androany. Fiofanana mahakasika indrindra ny fitantanana sy fandrindrana ny olana mety hitranga mandritra sy aorian'ny fifidianana. Ny tetikasan'ny Sipals dia niatomboka ny faharoa jolay 2015 teo. Fampiofanana izay entina hampitomboana ny fahaiza-manaon'ireo delegen'ny fikambanan'ny firaisamonim-pirenena sy mampiofana azy ireo mikasika ny méthodologie lead. Ity farany izay mifototra amin'ny fifanakalozana traikefa eo amin'ny samy mpandray anjara ary mba hahazoana fiofanana mifanaraka amin'ireo izay takian'ny mpifidy. Indrindra ihany koa ho fanamafisana ny fitantanana ao anatin'ny filaminana. Hozaraina kit na antontan-taratasy mety ilaina amin'ny fiatrehana ny fifidianana izy ireo aorian'ny fampiofanana. Afaka manome fiofanana ihany koa ireto farany aorian'ny fampiofanana omen'ny ECES azy, raha ny nambaran-dRamatoa Eva Palmens. Nanamafy ity farany fa tsy hijanona eto an-drenivohitra ihany ny fampiofanana fa hitohy any amin'ireo faritany miisa dimy eto Madagasikara. Aorian'ny eto an-drenivohitra dia hisy ny fidinana any amin'ny faritanin'i Toamasina amin'ny herinandro ho avy iny.